Vondronan'ny fonctionnaire, ny vondronan'ny mpampianatra FRAM sy ny école zareo mivoaka tamin'ny école normale rehetrarehetra, dia zavatra ho tapaka atao dia manambatra ny hery amin'ny mpampianatra FRAM izay manomboka rahampitso dia misy fidinana izay ifanarahana iarahana, satria tolona iraisana izy ity amin'ny olana amin'ny mpampianatra FRAM ray manontolo, ary hisy no sehatra ahafahanay hanome karazana hoe hamoaka fehin-kevitra iarahana amin'ny alatsinainy ho avy izao amin'ny sendika rehetra ao amin'ny sehatry ny fampianarana amin'ity problème ny eo niveau ny éducation ity, satria tsy ny mpampianatra FRAM ihany ny olana fa etsy ankilany koa ireo na fanaovana an'io DREN io aza, fanaovana ny CEFCISCO aza misy tsy normal eo amin'ny ministera. Eto koa be dia be ireo directeur ao amin'ny nivon'ny ministera nefa tsy mahafeno an'le critère tokony olona mivoaka formation tahaka an'ireo zareo amin'ny professeur certifié, nefa be dia be ao anivon'ny ministera. Maninona olon-kafa ny olona lasa directeur ao amin'ny ministera ka izay tsy mahafantatra problème ny fampianarana akory? Izay nahatonga zay nitambatra zay hery velona rehetra hamaha an'ity olana mpampianatra FRAM. Raisinay andraikitra, raisinay an-tanana ny famahana an'ity olana mpampianatra sy ny momba ny éducation amin'ny eto Madagasikara.